Nanoloana ny fahafatesan'ireo polisy nitranga tany Fianarivo Atsinanana, komina Ambatoharanana dia naneho fiaraha-miory tamin'ny havan'ny maty sy nanao antsoavo ireo sendikan ny polisy ato anatin'ny faritany Fianarantsoa. Miombina lahelo zahay amin'ireo fianakavian'ny maty izay novonoin'olona tao Fianarivo Est. Ireo namanay inspecteur de polisy ireo dia nanatanteraka ny asany antsakany sy andavany amin'ny maha-polisy azy. Tsy fisaram-bahoaka ny tao fa fahavalom-pirenena satria ireo polisy ireo a dia nanambara naneho ny ordre de mission izay nandrahany lehibe azy. Miantso anefa zahay ny namana polisy rehetra mba ho tony manerana ny Madagasikara fa fomba ny asa zao. Miantso koa zahay amin'ny fanatanterahana ny lalàna antsakany sy andavany izay nahavanin-doza ary mametraka anay syndikan'ny polisy aty Fianarantsoa fa tsy ekenay ny fanelanelanana na avy aiza na avy aiza amin'izao raharaha zao fa andraisana fepetra hentitra izay rehetra nahavanin-doza. Vokatry ny asa tanterahan'ny polisy dia tsy ampy ny fitaovana indrindra zahay polisy, ka zahay zany zao a dia manao antsoavo amin'ny fanjakana foibe zahay polisy dia te hiasa hanatanteraka ny baikon'ireo lehibenay, omeo ny fitaovana hanaovanay ny asa. Fa mbola azo atao tsara ny mifehin'io raha omenareo fanjakana foibe ny fitaovana.